iru luatin bovau. L'antenne ni vli ante mira pirenena ni atuanju teo ile vula vula na lana manume ni faifana fanova na lana wa ni filo pirenena. Misa enam si fulu le sul mbamba oka nandani zani, tam ni tsangatanan, ti nandani zani kosa ire waviam ni tiku i Madagasikara. Nanao rodobe nialaka nankeny amin'ny fitsarana avy momba ny lapanorena ireo mpikambana anatin'ny governemanta tarihin'ny premiera Jay Christian Androany nanao fanambaram-pananana araka ny fepetra takiny lalàna aminy. Teratany karana iray 23 taona saika nalaina kery no lavy ny balan'ireo jiolahy teny Tanjombato Malerivo. Naratra mafy ireo rahalany io ateratany karana io, ireo mpakankeriny kosa tafatsoaka rehefa tsy naomby ny tetidratsiny. Maresaka avy any ivelany any Etats-Unis, efa andro maromaro teo izay no niaina ao anatin'ny hatsiaka be ny ao Amerika Avaratra, mihiba any amin'ny 15 degré Celsius ny maripana any amin'ny ilany atsinanan'ny Etats-Unis. Atakarivan'ny zoma voalohan'ny volana febroary taona 5 miarapa tompokola afinaritra tompoko vavy fiasaiko ampitiavana sy ampanajana ianao iaraka aminay ao anatin'izao fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Vaovao momban'ny raharaham-pirenena nentsika isantarana izao fampahalalam-baovao izao tonga nametraka ny fanambaram-pananany miaraka teny amin'ny fitsarana avy momban'ny lalam-pandrenana ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta io maraina io. Ny lalàna avela eto amintsika no mamery ireto mpikambana ireto anao izany fivantany vao mandray ny asan'izy ireo raha ny fanazavan'ny premier ministre leben'ny governemanta izay nitarika azy ireo teny amin'ny toerana fanadidiana etiny Zora Kotindrina Gina eo amin'ny sarin'ny Rova Randriamiainson. Tamin'ny sivora maraina katroka ireo mpikambana amin'ny governemanta no nigadona teto amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ametraka ny atota taratasy fanambaram-pananan'izy ireo miaraka. Noraisin'ny teo anivon'ny firaketan-draharahan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana niaraka tato amin'ny efitrano malalaka fanaovana fotoam-pitsaran'izy ireo. Ny fandahianareo ka ny fandahianantsika dia mandetsiteniteny ianareo araka zay filarana efa nomaniny anfenina moa zany tonga de teny zany a vita teny dala de misyteny ao aritra afaka manosoto. Zava-dehibe ny fanatontosana izao fanambaram-pananana izao raha ny fanazavan'ny premier ministra izay nitarika azy ireo teny antoerany. Antoka voalohany amin'ny mangarara sy ny tanytan-dalàna ny firosoan'ny mpikambana amin'ny governemanta amin'izany ny tenany izay laza ny hitondra fanovana betsaka eto amin'ny firenena ary mety tomboka amin'ny ezaka toy izao izany. Teren'ny lalàna ny membre ny governemanta rehetrarehetra anao zao fanambaram-pananana zao. Ataoko fa mazava ny tomarika nomen'ny filoan'ny repoblika ny tokony hitsoroany ny mpikambany governemanta rehetrarehetra ho anatin'ny fahitsiana sy fahamarinana indrindra eo amin'izany fitantanana ny raharaham-panjakana zany. Nasio ny governemanta manontolo tamin'ny andranyotia fa miroso isika amin'ny fanovana izay fanovana izay notakiky ny vahoaka amin'izao fotoana izao mba ho tsaratsara tokoa ny fitantanana nafakiteny. Raha ny fanazavana hatrany tafiditra ao anatin'ny fanambana apetraky ny fitoram-panjakana amin'ny fametrahana ny tanytan-dalàna no nanomboana ity etsika ity sy ny fandraisana fepetra maro efa natomboky ny premier ministra ary tamin'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray navoaka ny tety andro amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny teo anivon'ny seny omaly androany antsy dia efa noraisin'ny teo anivon'ny governemanta izanitry tety andro izanitry ary andinika avy hatrantry ny fanatontosana izany fifidianana izanitry ny fahefana mpanatanteraka araka ny fanazavan'ny premier ministra azy dia tokony isy intsony kosa ny mety ho fanovana manoloana ireo tety andro efa navoaka ny seny ireo raha ny fanazavana atrantry ny lalàna mamaritra fa miainga eny amin'n'ity rafitra ity ny famoana izanitry ary mandray ny fanapahana amin'ny alalan'ny didim-panjakana no anjara andraikitry ny governemanta arahantsika ny fanampanazavana. Zava-misy dia tsotra ny lalàna misy eto amintsika dia mametraka fa miainga avy amin'izay volavolany tetiandro avy amin'ny seny no afan'ny governemanta manapaka ny hevitra ary maka ny didim-panjakana miantso ny vahoaka hifidy ka
nivoka ny tetiandro izay avy tany amin'ny CENI ka ivory zao a ny gouvernementa androany any mijery ohatrohatrina hoana zany tetiandro zany a ary minity ve zany a amin'ny fomba fijerin'ny gouvernementa ka misy mbola tenatenako fa misy fandrindrana asa ao anatin'ny gouvernementa ary misy ko eo amin'ny samby antrofanjakana ko dia mifoka tsy hoelako zany a ny tetiandro makasika ny hoe ny fotoana anaovantsika ny fidianana sombakoka afa lany tena nivony anteny mera-pirenena ny atoandro teo ilay iha volavolan-dalàna manome ny fahefana fanaovana lalàna ho an'ny filoham-pirenena miisa 56 ireo solombavam-bahoaka no nandany izany tamin'ny tsangatanana tsy nandany izany kosa ireo avy amin'ny tiako i Madagasikara Clarisse Razalimanana eo amin'ny sarin'ny Gina Rajaonarisoa Ny zara roa mazava tsara ny ady hevitry ny solombavam-bahoaka nandritra ny fandaniana ny volavolan-dalàna nanome ny fahefana manao lalàna ho an'ny filoham-pirenena atao amin'ny lapan-tsimbazaza. Andanin'ireo solombavam-bahoaka nametraka fa tsy mazava ny fepotoana hitazona ny filoham-pirenena ny fahefan'ny mpanao lalàna ka nahatonga azy ireo tsy nanangatanana nandany izany volavolan-dalàna izany. Ankilany, ireo nombokevitra tamin'ny fandaniana manontolo ny volavolan-dalàna. Ity lalàna tia dia suite logika ny zavatra misy iainantsika zao na tiatsika na tsy tiatsika ny constitution milaza fa tatotra ny mandatsika a partir ny 5 février ny filoham-pirenena tsy afa miasa raha tsy misy fahefana atompotra anazy afaka miasa izy amin'ny manandrify anazy fa magnamafy anazy ty meky vahoaka président efitiandroso ka dikan'izany Iro zay efa fanjonaka i président ilanimbahoaka tampamba demokratika amene azy ny fahefana fenoko zay zay ampiasany tanagnane any efa izy moa zany nanatra mitofoloa efa zay ny voalazany asesea eketsika rehetrarehetra zay fa manakarazay zay matofoloa ny mandatsika efa ho tapitra amin'le 5 zany hoe hisy karazana blocage zany a raha ohatra ka tsy hisy ny pouvoir omena ny président ny loi organika tsy afaka dinihany assemblée nationale raha tsy mipetraka 5 eto amin'ny assemblée nationale izao sika tsy ampy an'izany 5 zany raha misy de misy izy fa komaly ny tonga ny dipy ny lalàna tsy ampy herinandro akory dia nefitsika hidinika an'io zany hoe tsika zany tsy anaraka ny ao anatiny lalam-panorenana ampirisiana tsy anaraka ny anao lalam-panorenana ny lalàna ty raha tsy diso a président mbola andalo agnome asese any e dia anjarany asese rehefa aveo mandray gn'andraikitra any a fa itsika manao a an'izay a asa mifagnandrify amintsika zay tsy nitondra fanovana tamin'ny volavolan-dalàna avy amin'ny gouvernementa ny solombavam-bahoaka misa 56 ireo nanangan-tanana nanaiky ny fanolorana ny fahefan'ny mpanao lalàna ho an'ny filoham-pirenena Andrirajoelina nijoro hatramin'ny farany kosa ny avy amin'ny antokotiny tsy nandany ity volavolan-dalàna ity io zany mazava tsara hoe ferana amin'ny volana fevrier volana marsa volana avril volana mai 2019 na 2020 na ohatra zany a mila fantarina tsara zay ny objet déterminé vago be zany le ny teny hoe fanatanterahana ny programma anazy satria ny programma maro be dia nefa ny fotoana foy zany raha fantatra ny fotoana hamaranana ny pouvoir ny délégation de pouvoir dia fantatra ihany koa hoe zao ny objet ho atao fa manjary manafangaro ny tsisy an'la séparation de pouvoir intsony zany raha voalaza be raha lava be le izy araka ny fanenikevitra izy ireo nampametraka aiay ny tsy fametrahana mazava ny fepotoana iazona ny filoha ny fahefana manao lalàna araka ny voalaza ao anatin'ilay volavolan-dalàna dia mandra-pijoro ny anteny meram-pirenena vaovao izany eo andaniny anefa ny daty anaovana ny fifidianana solombavam-bahoaka izay tsy mbola fantatra mazava ihany koa hatreto fanarosan'izy ireo hoe volana mey nefa ny volana mey ny azo adiny fa eo no mifarana zany a ny fisikafa ny lisy mpifidianana zay zany dia efa hahita sady a fa misy mety misy azo lazaina hoe mety misy mauvaise foi ihany izy zany hoe lazaina le izy fa hoatoato ao ny fidianana kanefa rehefa ataony kotinandro a tsy mety le izy satria azadino nefa aorinan'izay 15 mai zay fifarana ny lisy mpifidianana zay nge dia mbola manisa 8 herinandro sika zay vo afaka mirosy zany a am'izay le andrika ozy za hoe reo zany dia efa misy kely ihany ny tsy fetezana
Aina ny mety mbola hiemozany daty pifidianana mihoatra amin'ny azosokevitra narosony seny araka ny fanehonkeviny mety hitatra manaraka izany ihany koa ny fepotoana tsisy ny fifandanjapa efana eto amin'ny firenena ka hiazona ny filoham-pirenena ny fahefana mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna. Efa lanitra teny anivo ny antenne mirapirenena androany ihany koa ny volavolan-dalàna nitondrana fanitsiana tamin'ny lalàna fehizory momba ny fifidianana solombavam-bahoaka ireo andininy dia momba ny firotsakovidiana sy ny fomba natanterahana fifidianana eny anivon'ny distrika moa nondrikitihana atao anatin'izany. Tsy mbola Clarisse Razelmanana sy Gina Rajaonarisoatra no mitondra antsika ny andindiny izay. Averina mitovy amin'ny lalàna nanatanterahana fifidianana tamin'ny taona 2008 ny lalàna fehizory momba ny fifidianana solombavam-bahoaka izay raha fehezina ny fanovana ny entin'ny governemanta tao anatin'ny volavolan-dalàna natolony ary nankatoavin'ny solombavam-bahoaka. Teboka roa no voakasika ao anatin'izany. Raha ny teboka nitsindriana tao anatiny dia tamin'ny volana febroary izy io dia nisy fizarana zany hoe sasahana aspen'ny section ho ana distrika zany. Tamin'ity zany izy dia niverina tanteraka tamin'ilay 2013 ihany zany ilay lalàna nitambatra daholy fa ny zavatra nangatahana kosa tombo be mipolona eto Madagasikara. Misy ny distrika zao ohatra distrika misy anahy Ambodratrimo zay anisan'ny lehibe indrindra eto Madagasikara be mpolona indrindra 550 000 habitants zany raha tena te hampandroso tsika tokony hampitomboana ny isan'ny solombavam-bahoaka nefany jerenako hoe misy ny sasany latsaky ny 50 000 habitants zany mahasolombavam-bahoaka ray izy. Teo ankilan'izay mikasika ny fanatanterahana fifidianana ho avy maro ny solombavam-bahoaka no nitondra fanamariana fa midangana ambony loatra ny vola takiana amin'ny firotsahan-kofidian'ny kandida ho depute. Efatra hetseriary izany tamin'ny nanatanterahana fifidianana farany raha toka 5 tapitra isariary no sosokevitry ny seny ho an'ny fifidianana ho avy. Le proposition iny moa zany natonga resabe teo misy ny nangataka ny sasany le proposition nalefany seny mikasiky n'le caution 5 million d'ariary. Taloha mansaiko raha tsy diso ny tenako 400 000 ariary de iny moa zany mbola ny governemanta ny amoaka an'izay hoe ohatrinona marina ny caution rehefa hoe irotsikovidiana ny solombavam-bahoaka ray. Raha ho ampitahina tamin'ny farany 400 000 ariary de misy elanelany be le izy kanefa tsy de tena amiko aloha tsy de tena olana loatra zay ho an'ny olona zay tena te hilatsaka tokoa fidiana matoa izy vonona ny latsaka de tokony mahazaka an'izay zavatra zay. Le caution nentiny zareo amin'ny seny ohatrany ambony loatra le izy manjary ohatrany tsy demokratika zany satria tsy afaka raha antoko madinika zany ohatra anazy zao filohana antoko de tsy maintsy raha misy te hilatsaka be da be amin'ny antoko de tsy maintsy manam-bola be da be mihitsy ianao zany satria 25 million FMG 5 million d'ariary entsana be zany raha ohatra ka hoe amin'ny fividiana raha mohatra amin'ny teo aloha. Misy ihany koa ny milaza fa mety ho lasa fomba ankolaka hitondrana solombavam-bahoaka irona amin'ireo antoko lehibe manana famatsiam-bola ny fidangan'ny vola takiana amin'ny kandida ity. Sehivina fa sosokevitra no naroso ny seny fa ny governemanta no hanapa-kevitra farany amin'ny famaritana izany. Eo amin'ny pejin'ny toekarena kosa indray volana febroary isan'ny vaovao ny songadina amin'ity volana ity ny fifanolanan'ny kompani Air France sy ny kompani Air Madagasikara momba ireo fiaramanidina Airbus A340-300 miisa roa nodinyny Madagasikara tamin'ny taona 2020. Ny 13 febroary izao no hotsaraina eo anivon'ny tribonaly misahana ny varotra ny Paris ny fitorian'ny Airmad Air France izay hitakina ny anomezana avy hatrany ireo fiaramanidina roa ireo ho tena fananan'ny kompani Air Madagasikara madiodio. Ny verenana ny adihevitra momba ny vidin'ireo fiaramanidina bonne occasion novidinny fitondrana tetezamita ireo ny fisinyty raharaha-pitsarana ity. Fiaramanidina izay misanda 10 tapitrisa $ no novidinny fitondram-panjakana tetezamita teto tamin'ny vidiny 50 tapitrisa $ tamin'izany fotoana izany. Manaraka akaikyity raharaha ity moa ireo gazety vahiny ara-toekarena raintsika ary ny fanadidiana mahakasika an'izay.
Valtona lasa no nanomboka ity raharaha ity rehefa kenda tsy nentina feno fepetrany eropiana ka tafiditra ato anaty lisitra mainty ny kompanie Air Madagascar. Mahavolotratra ny kompanie Air Madagascar ka nitadiny fomba rehetra mba hahazoana fiaramanidina afaka misidina ny lanitra Eropa. Ny koropahana noho izany fitadiavana vahaolana. Ny Air France nanana fiaramanidina efa niasa mipetrapotsiny. Tsy azona ampiasaina satria mandany solika noho izy ireo entiny motera lehibe misa efatra. Ny Air Mad ihany koa pourtra mafy nitady fiaramanidina tamin'izany fotoana. Ireo fiaramanidina A340-300 bonne occasion efa nipetrapotsiny tany Frantsa ireo noho izany no hitany fitondrana tetezamita tamin'izany fahavahaolana. Nahazendana ny maro anefa ny vidiny. Nipotra ity raharaha ity tamin'ny volana aogositra 8/18 farany teo rehefa nitory ny Air Madagascar. Ay fiaramanidina efa tena mora dia mora noho izy efa avy nampiasaina sy mandany solika ireto novidiany Air Madagascar tamin'izany fotoana ireto. Folo tapitrisa dolara ny vidiny fiaramanidina Airbus A340-300U ny iray. Eny amin'ny tsena nefa novidiany Air Madagascar $50 izany. Izany hoe hinefatra avo eny noho izay tokony ho tena vidiny no nividianana azy. Voafatratra amin'ny taona 2020 ny fandoavana ny vola $1,000 vidiny ireo fiaramanidina ary ny fanekena ho $500 isam-bolana izany. Tamin'ny volana aprily 8/18 rehefa nahalony 5/15 isan-jato ny vidiny fanarana tany am-piandohana, izany hoe efa mananika ny $5,000 ny Air Madagascar, dia nefitra ny ankamelon'ny taratasy feno mahatompon'ny fiaramanidina azy ka nampiakatra ny raharaha teo anivon'ny fitsarana frantsay. Namalavy hatrany frantsaire nilaza fa raha tiany malagasy ny zaka manana ireo fiaramanidina roa ireo, mialohan'ny fotoana dia manampy $5,000 fanampy ny Air Madagascar. Raha tsy izany dia mijano fananany Air France ihany ireo fiaramanidina bonne occasion ireo. Izay ilay fifanolana ny andrasana ny fitsarana frantsay amin'ny 13 Febroary ho avy izao. Mampantany tena hoe fa dia nahoana loatra ho teknisianina malagasy sy ny mpitantana ny Air Mad nandritra ny tetezamita no nanaiky hividy fiaramanidina bonne occasion tamin'ny vidiny avo efatra eny, nefa firenena aza sy tsy nahazo fanampiana avy any ivelany sy voasazy mafy tamin'ireny fotoana ireny. Misy resaka komision maloto sy kolokolo ve ao ambadika ao? Fa mitirana ankizo lalina dia lalina ny Air Mad izany ary vao mainka nampitsoka ny ity kompanie malagasy ity tsy ho tavavoaka ny fahasahiranana. Ny arahana tadidy anefa ny fahasimbanany CSC sy nahazo ireny Airbus A340-300 miisa roa ireny fotoana fotahoriana nahazoana azy. Izany hoe fiaramanidina efa ratsy bonne occasion zara raha mbola afaka manidina, fa indrindra fiaramanidina roa tokony $20,000 no mety hovidiana $50,000 raha tsy mahazo rary amin'ny fitsarana frantsay mobidira raha ity. Hosandehana lafo araka izany hoe fanapaha-kevitra no raisy mpitantana ny Air Mad fony fitondrana tetezamita io ary porofony fanombanany toekarem-pirenena tamin'ireny fotoana ireny. Tsy mbola voaloatra amin'ny fiaramanidina io nefa tsy navahakory ny olan'ny kompanie malagasy. Iverenantsika kely ny tontolon'ny politika momba ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny lisim-pifidianana teo aloha miampy ireo anarana vaovao no ampiasaina amin'ity fifidianana ity. Efa misy ny anarana fanampiny vaovao nalefan'ny fokontanitra teny anivon'ny CENI. Ao iny se fokontanitra tsy misy ny fampiasana ny karapifidianana vaovao fa ireo efa nampiasaina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ihany no ampiasaina. Kosany fanazavany teo anivony seny sy fanadidiana eto ny Mikael Jamarlahy. Efa nanomboka ny asa ho an'ny teny anivon'ny fokontany amin'ny fanatsarana ilay lisim-pifidianana teo aloha. Tafiditra ao anatin'izany ny fanesorana ireo olona efa maty sy ny findramonina. Tsy ny andry ny famoahan'ny seny sy ny datim-pifidianana ho solombavam-bahoaka ihany koa izy ireo, fa mialohan'izay dia efa nanomboka ny fanentanana. Lisim-pifidianana teo aloha no ampiasaina miampy ireo anarana vaovao raha ny fanazavana. Lista ho an'le fifidianana solombavam-bahoaka dia efa miezaka izay efa nanao izay azonaina atao a. Efa tonga koa moa ny baiko a avy any amin'ny sept distrika amin'ny fanaovana fivoriam-be tokon'olona, fanentanana an'ny olona ho an'ireo izay voasora, ireo izay tsy voasoratra tamin'ny fifidianana tamin'ny filoham-pirenena zany dia efa tokony manoratra zany zay zao amin'izao fotoana zao, manoratra nireo anaranireo sady manala ny lisitra le efa mifindra sy le matika. Olona mitranga mandritra ny andro ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny fimenomenoman'ireo olona sasany izay milaza fa tsy manana ny karapifidianana toy ny efa nitranga
nandritra ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Vita mihitsy ny fifidianana iny dia efa nandeha mpanentanana tatry amin'ny bokotany. Efa nisy ny filazana sy antsoratra ny afisazy hoe nareo zay tsy tafiditra aminy any na tonga indray zao fotoana fanoratana ny fanavaozana ny liste mpifidianana ka dia tonga ava aty amin'ny borô ohatran'izay. Tia manaraka ity zany zao tsy fantatra hoe fierinday no avy eo efa manomboka manentana ihany zay fa le olona koa moa le filoham-pirenena teo ny tena mamparisika azy fa de asa ty nefa zay manazava amin'ny olona hoe sady adidy io sady miakina amin'io ihany keo a. Nanamafy kosa ny seni fa tsy misy ny fampiasana karaha-pifidianana vaovao fa ireo nampiasaina tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ihany no ampiasaina. Ho an'ireo efa nahazo miampy ireo karaha-pifidianana ho an'ireo ny soratra anarana vaovao. Dia iny ihany koa ireo toko lasy tompoko vavy no entsika isetona vetivety ao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Vavaka sodrano efatra sosona mandritra ny efatra alahady miaraka amin'ny pasteur Jocelyn Ranjavson sy ny MRE etsy amin'ny plaza Ampefilo ny alahady fa telo fa folo fa fito ambin'ny folo fa efatra amby roapolo ny volana febroary. Ny maraina misy fidirana intelo amin'ny enora sasany maraina, amin'ny varo sasany maraina ary amin'ny folo sasany maraina. Ny tolakandro kosa amin'ny iray ora sy sasany sy amin'ny telo ora sy sasany. Mifamatotra amin'ny vavaka sotrodrano manokana ny fanatrehantsika amin'ny fiainana sivy ambin'ny folo soa arivo riavana anasana ny rehetra tsy ankanavaka ary fa Andriamanitra tsy mba manavakavaka tsy misy fifidirana. Plaza vous donne rendez-vous ce samedi 2 février pour une escapade plus révélatrice que jamais. Prenez votre envol en 3D. Vivez une aventure pleine de rebondissements et d'humour dans là-haut et partez pour un voyage dépassant toute imagination. Entre surréalisme, fantastique et fiction, plongez dans la réalité alternative aussi fine que revendatrice de Sorry to Bother You. Les méchants font équipe. Ressentez leur pouvoir d'anglace et soyez témoin d'un combat sans pitié. Info line 03402 407 77. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de lavage Kiri. La nouvelle formule lavage Kiri, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. Lavage Kiri, pour des journées pleines de vie. Canal 7 Vidéo vous gâte, des blockbusters encore plus explosifs que jamais s'enchaînent au Plaza. À partir de ce 15 février, votre Saint-Valentin risque d'être sanglante. Entre comédie noire, cris et cauchemars, soyez témoin d'une mort sans fin dans Happy Birthday 2. À compter de ce 18 février, une aventure trépidante en 3D va commencer. Les deux rejetés des vidéos d'arcade reviennent et vont vous transporter dans le monde sans limite d'internet avec Ralph 2.0. Et rejoignez le monde post-apocalyptique de l'ange conquérant aux souvenirs bafoués dans Alita Battle Angel. À partir du 9 mars, accompagnez l'une des super-héroïnes les plus puissantes de la saga Marvel dans Captain Marvel en 3D. Plus haut, plus loin, plus rapide, elle va crever l'écran dans un film spectaculaire. Dépassez vos limites à partir du 15 mars avec le phénoménal planétaire Dragon Ball Super Broly et soyez témoin du grand combat le plus titanesque qui soit. À partir du 30 mars, partez à la découverte de l'un des premiers longs-métrages classiques des films Disney avec Dumbo et découvrez un conte spectaculaire qui vous mènera vers de nouveaux sommets.
Infoline 034 02 407 77. Ankasitrahana hatrany ianao fa tsy mbola misaraka aminay hiotoizantsika avy hatrany ary izao fampanalam-baovao izao ny lafim-baovao misonganina hatrany no entsika manohy indray ao anatin'ny fotoana fohy no amahana ny fievidiran'ny Madagasikara ao anatin'ny ity hoin'ny ministry ny arena kibon'ny tany androandry. Ny fievidiran'ny Madagasikara ao anatin'izandry no manome antoka ireo mpamatsivola isehatra indray eto Madagasikara eo amin'ny fitrandrahana arena kibon'ny bontanitra manaraka akaiky sy manohana ny firenena malagasy amin'ny zanitra raharaha izany any banky iraisam-pirenena fanadidinary. Ny aton'ny fidiran'i Madagasikara ao anatin'ny ETA araka ny avoaka ny sekretera mpanatanteraka ny ETA eto Madagasikara antony ny tsy fampian'ny fangararana amin'ny tsy sehatra ity tsy ampirahateo ny fanajana ny fifanarahana. Ao anatin'izay indrindra efa misy ny fepetra ho raisin'ny ministeran'ny arena kibon'ny tany iverenan'i Madagasikara ao anatin'ny ETA ao anatin'ny fotoana fohy. Ny mahakasika ny ETA fampiatonan'i Madagasikara ao anatin'ny ETA izany dia efa hita tokoa fa tsy ho ela anareo atao hoe afaka andro vitsivitsy eo dia aheno vaovao satria efa nandray fepetra avy hatrany ministera mba hiverena mba elany izay fampiatonan'i Madagasikara izay satria raha te haka ny mpampiasa vola vahiny akatia Madagasikara zany tsika dia fepetra voalohany dia ny fanarahantsika sy ny fetezan'ny fahavononan'ny fanjakana anaraka ny mangarahara dia amin'ny alalan'ny processus ETA izany. Manaraka akaiky ity raha ity ny onivin'ny banky iraisam-pirenena izy ireo izay mpiara-miasa akaiky amin'ny Madagasikara ary manohana sy mampirisika ny Madagasikara amin'ny fiverenana anatiny ity sehatra ity. Alors on a évoqué ce sujet plus comme un sujet d'étude puisque effectivement il y a eu dans un autre projet de la banque une étude sur le sujet donc qui est en cours hein. Je connais pas exactement les recommandations finales. Je pense que ça mérite encore réflexion. Les activités en cours qu'on a discutées peut-être plus en détail sont sur un trust fund qu'on a en ce moment qui essaye de soutenir l'EITI justement, l'initiative pour la transparence des industries extractives, mais aussi d'autres sujets clés dans les systèmes institutionnels et en particulier le service géologique. Donc là il y a une opportunité qui se présente en ce moment, c'est la constitution d'une lithothèque au sein du ministère, puisque certains échantillons de roches et de carottes géologiques qui sont entreposés dans les anciens locaux du BRGM peuvent être restitués à l'État bientôt. Et donc nous, on a essayé de proposer des actions pour accompagner la gestion de ces échantillons physiques et des données géologiques qui viennent avec ça. Tanjon'ny fitondram-panjakana ankehitriny mba hitondran'ny fitrandrahana ny arena kibon'ny tany fampandrosoana isan-tokantrano anampy amin'ny fanatanterana izany fampanarahan-dalàna ny fitrandrahana eto amintsika sy isy ny fitrandrahana tsara tantana. Androany, nihaona tamin'ny ministry ny arena kibon'ny tany ity solotrany banky iraisam-pirenena ao amin'ny sehatra arena kibon'ny tany ity nanamafy ny fiaramiasa. Afa vaovao ny fampandrosoana kosa indray teboka maromaro no notsindriny Vlo Andry Rajoelina nandritra ny filan-kevitry ny ministra omaly teny Vlo. Anisan'izany ny fanaovana ny laadinika tao mandritra ny filan-kevitry ny ministra ka nilazandry fa ireo olana tena miatraika amin'ny isan'andro ny vahoaka no tena resaina ka hifantoka bebe kokoa amin'ny fitadiavana vaaolana ny ady hevitra tao rehetra. Nambarany Vlo ihany koa ny fahavononany hatrany anatanteraka ireo vinanasa ao anatin'ny IEM izay nampanantenainy nandritra ny fampielezan-kevitra. Ankoatra izay namoaka didim-pitondrana ny fanafoanana ny fanondranana omby na velona na hena ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jona. Anisany koa ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony nandritra izay filan-kevitry ny ministra izay voatendry ho talemisahana ny fidrafitrasa sy ny fandaminana eo anivon'ny presidansa Andriamatoa Andriamaro Mizaha Mintina misahana ny sosialy sy politika kosa i Ramatoa Rajaonarimirana ary fanendrena ny mpiasam-panjakana ambony misahana ny resa-bola eo anivon'ny presidansa izay hatrany.
Afa utuizatike omnishi alafni social kosa indraisha nifadimni vulana februari zao anu angala zaina nitomba vau nisha snu aka isani reu mangala zaizani institu Confucius etufa Madagascar wamniti taona itisha de taona niksu izanchi wazi reu ataka nifana unisnu isaton haarcha dimi ambifulu anchu nifangala zana aka itzike maru nuwente nana mariana izanchi miyavaka nifangala zana nisasakala wazi reu Akotra ny fanaovana fety miaraka amin'ny chef fianakaviana dia hisy ny fotoana natokany ombonana amin'ny chef fivavahana avavaka izay atao amin'ireo razana sy ireo karazan'andriamanitra marobe ny fotoana tahaka izao ihany koa no fotoana natokana ho an'ireo avinantola rehetra anomezany voninahitra ho an'ireo razana ny voninkazo sy ny zava-maniry no tsy misaraka mihitsy amin'ny sinoa rehefa fotoan-dehibe tahaka izao araka ny fantatra sy araka ny finoan'ireo sinoa dia mariky ny fahaterana indraisa ny zava-maniry ratoka mariky ny arena sy toerana ambony amin'ny asa izay atao ny voninkazo atombanana ho manambitana kosa ireto tokantrano ahitana zava-maniry mamony mandritra ny fankalazana izay taombaovao sinoa izay afalafombavao mifampitohy amin'izay atrisandry efa manomboka mahazo ny toerana eto amintsika ny kolotsaina sinoa akoatra ny fianarana ny teny sinoa izay efa masarika tanora maro eto amin'ny firenena efa tao anatin'ny sia fotoana maro dia sia miamatotra ihany koa ny fifandraisana eo amin'ny sia firenena rotota izay isan'ny sia manome laka akanome anjara toeran'ny kolotsaina sinoa eto amin'ny firenena fanadidiana entin'ny tsilarandriamaro sy mampionina andrianjalala mpianatra maro no manaraka ny fianarana teny sinoa eny amin'ny fitoerana ambony fampianarana ny teny sinoa eny amin'ny oniversite n'Antananarivo amin'izao fotoana izao tao anatin'ny folo taona nijoroan'ny ifitoeram-pampianarana dia maro ireo tanora efa nivoaka teo anivon'ity ifitoerana ity araka ny nambarany talia jeneraly ny Confucius araka ny fanazavany dia ny lafin'ny fandrarahana eo amin'ny firenena sinoa no antony voalohany tena mahasarika ireo tanora anaraka ny lalam-piofanana fianarana teny sinoa eny amin'ny institut Confucius tanatin'izay folo taona nisy izay zao dia efa mahatratra eo amin'ny roa arivo eo ny mpianatra nandrato fianarana tato amin'ny institut Confucius dia nisy tamin'ireo eo amin'ny efajato eo nahazo ny licence es lettre zany satria atao amin'ny institut zany a misy karazany roa ny fianarana ny anankiray aka diplôma zany mahazo licence es lettre dia rahavo izy manoy any Chine satria mahazo vatsim-pianarana anoizana ny master et deux zany fa misy koa ny ireo le hoe tia eteny sinoa fotsiny satria mankany a Guangzhou ohatra rehefa misy orinasa sinoa zao hoe mitady mpandika teny dia efa maro tsy mahavita telo taona fa tonga dia efa miditra any amin'ny sehatry ny asa dia ny mahatsara le hoe fahaizana le teny sinoa a mba hisoroana koa le olana mitranga zany eny anivon'ny fiarahamonina hoe rehefa mba misy mahay zany le teny sinoa a dia mba afaka hoe mifankahazo resaka zany ny sinoa sy ny malagasy ny masoivo sinoa no manolotra ny vantsim-pianarana ho an'ireo manaraka ity lalam-piofanina ity eny amin'ny oniversite n'Antananarivo ka ireo mpianatra miendrika rehetra no mahazo izany araka nambaran'ny tompony andraikitra voalohany eo amin'n'ity ifitoerana ity an-trany maharitra telo taona ny fianarana ny teny sinoa eto amintsika raha toka miampy fiofanana izay maharitra ray hatramin'ny efatona kosa izany ho an'ireo mahazo vatsim-pianarana tsapa ihany ko fa mitombisa hatrany ireo mpianatra manaraka ity lalam-piofanina ity eto Madagasikara nenay atao amin'ny institut Confucius moa zany dia tena vatsim-pianarana ianarana ny teny sy ny kolotsaina sinoa zay fotsiny zany ny atao nenay bourse ranobanina le izy zany hoe promotion de la langue et de la culture chinoise zay zany le vatsim-pianarana efa nisy teo amin'ny efajato latsaka kely teo koa no efa nisitraka zay vatsim-pianarana zay misy mandeha roa taona misy mandeha ro taona dia misy zao a nanomboka tamin'ny telo taona lasa mianatra efa taona nendrareo sinoa moa ny licence ianarana mandritra ny efa taona ka le mpianatra hitako tena lina sady mahay rehefa tena mianatra izy a fa tena hitako hoe mahafety tsara le teny sinoa tsy aivina moa fa ny fadimy ny volana febroary avy izao ny fankalazana ny taombaovao izay mifanojo amin'ny tetiandrokisoa ho an'ny firenena sinoa ho antsika eto Madagasikara
Dia isan'ireo ankalaza izany ny fitoerana ambony fampianarana ny teny sinoa eny amin'ny oniversite an'Antananarivo eny. Afalafombavao afa kosa indray dimy alina hektara ny tanjona amin'ny fambolen-kazo amin'nyity taona ity. Teknôlôjia vaovao no entiny ministera ny tontolo iainana hanatsarana izany. Isan'izany ny fampiasana ny drone izay mahavita manaparitaka ireo azo volena hatrany amin'ny 1 miliara isa isan-taona. Aorianan'izay isan'ny fanaramaso atao amin'ny olom-pirenena miara-miasa amin'ny ministera. Ankoatra izay misy ihany koa ny fampianarana omena ny isam-batan'olona. Ministera maromaro no iarahentana amin'ny fanatsarana ny tanjona amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Efa misy ihany koa etsakilan'izay ny famoahan'ity ministera ity ny naoty mandrara amin'ny fanapahana sy fanondranana azo any ivelany. Mandra-pisindray ny baiko avy amin'n'ity ministera ity hatrany. Iarahantsika ary ny fanampanazavana. Amin'ny asa ireo fikarakara ny famokarana ny grenina zany a na ny fovony azo zany ahafahana mandroso a ary manana objectif angeza be a dia atao zay hatatsarana ny 50,000 hectara ao anatin'ny heritaona ary zany évaluable après 6 mois. Efa mikarakara zany amin'izao fotoana izao a ny fifanarahana amin'ireo manana an'ireo teknôlôjia ireo a ministeran'ny tontolo iainana. Zay angamba no afaka teneniko a fa dia ny fanaramaso a dia hiara-iasa amin'ny tafika isika ary hiara-iasa manokana amin'ny servisy sivika ny ierana mba afahantsika maroko ireo alavojanaharintsika mba tsy simikon'ireo mangalatra ireo arem-pirenentsika ireo intsony a fa taloha moa zany dia sahirana ihany ny ministeran'ny tontolo iainana satria tsy manana basy tsy manana sinina moa fa tanam-polo fa amin'izao moa zany a misy fiarahana amin'nylehibe any misy ny fiarovam-pirenena dia zava-dehibe zay a amin'ny tantaram-pirenena fa manomboka zao zany a dia araka ny teniko teo a tôleranse zerontsika. Afa eo amin'ny hatrangam-piarahamonina kosa indray tsy ampiray volana akory dia teratany fikarana iraindray saika nisy nankakery no fanamony aindry vokatry ny atifitra nahazoazo omaly teny Tanjombato. Irifanina Farokdaya telo amby roapolo taona zanaka mpandrara anirahalahy ny roa maratra mafy eny amin'ny hôpitaly nitsoaka avy an-trano moa ireo olon-dratsy rahavy nanapoaka ny fiara nitondra azy ireo mandeha kosa ny fanadidiana amin'izao fotoana izao. Rahavy Razafimahina sy Anjara Mananjoela mitatratsika ny andindin'izay. Lehilahy iray teratany karana Irifanina Farokdaya telo amby roapolo taona no namony ainy ro afa naratra mafy no niasanjolantranga teny Tanjombato omaly tokony tamin'ny efatr'ora hariva. Saiky nisy akaikeriny izy ireo raha ny fanampim-baovao azo avy amin'ny fikambanamben'ny teratany karana miasa simony eto Madagasikara mizaka ny zom-pirenena frantsay. Nezaka nanakana ny fiara moa ireo olon-dratsy ireo saingy tsy tafajanona izany ka voaterina nipy karazana grenady natao tanana tao anatin'ilay fiara. Olona telo no fantatra fa tao anatin'ny fiara tamin'ny fotoana io nipoaka izany ka izay no anisan'ny tarika ny faratra an'ireo rahalahy ny miisa roa. Nitifitra kosa ny tsy olona raika nafaty any Irifanina Farokdaya avy hatrany. Zanaka karana antsoina hoe Farokdaya lehibena orinasa iray eo Tanjombato ity namony ainy ity raha ny fanampim-baovao azo hatrany. Namonjy fodiana izy ireo io arivo io raha avy teny Sotry. Tsy ahivina fa fotoana vitsy taorian'ny zava-nitranga dia nitsoaka ireo mpanao ratsy. Ny mpitandro filaminana izay marina fefa tonga teny toerana ka nanomboka avy hatrany ny fanadidiana. Marina fa ity no trangana fakana kely nyfandroana nandritra ny volana janoary. Ny voalohany efatra ambin'ny folo janoary teo tany Antsiranana omaly ny faharoa saingy nandamoaka izay fikasana fakana ankerina izay. Nyfandroany ihany koa no nisy teratany karana namony ihany toy izao ka anisan'ny faharanina Hosenali nisy nankakeriny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo.
Falafa mbavao afa kosa indray manan saritra ny famakivakina ny RN13 izay sy mampitoy ny osy makany Fort-Dauphin amin'izao fotoana izao. Efa ela nisy ny tahaka izao ary efa nampikaikaiky ny siapampiasa io lalan'io izany ary efa fotoam-pahavaratra toy izao. Avokany sy tsy maintsy midina atao anaty fiara ireo mpandeha ary tsy maintsy mirobodrano. Asitona ny fiara avy eo vao afaka anaty rano. Ankoatra izay isy fantatra fa misy mihitsy ireo mpikaramba misitona ny fiara izay mandalo eo. Araka izany dia isy miandrandra mafy ny fitondram-panjakana izy ireo mba hijery manokana ny amin'ny fanamboarana io lalana tapaka io. Ny fanamboarana ny lalana izay efa nambaran'ny filoha fa efa nanjona fa matsimbola dia andrasana araka izany ny isy fanombony asa. Afataka ny mazatra dia ny maresaka avy any ivelany hoe tsika manakatina ny fiafirana any Etats-Unis efa andro maromaro teo izay no miaina ao anatin'ny atsika be ny ao Amerika avaratra. Mihiba any amin'ny 5 degré Celsius ny maripana any amin'ny tapany avaratry Etats-Unis ary efa midina tsikelikely ihany koa ny any amin'ny tapany atsinanana fanadiziana eo amin'ny France 24. Coupure d'électricité ainsi que des perturbations. Mais Bayel n'a pas pu le décrécer ni marpan en États-Unis aux Aftonzau et faute éloigne. Avocatisant, il tape quand j'en sens tirer un micro dans un fifa me vousan. Rakcharan manchtatera quand on a la riche, ou en Chicago son mantit nizau, mais Balatsa quand t'es pu le décrécer. Ati tsapa kizun tana kutena tsaka mitsy sahirana bere famiana ary mararatra amin'ny tratra araka nambaran'ireo mponinao. Noho izany, nakatona avokoa ireo sekoly sy mpiraom-panjakana rehetra ary nofoanana ihany koa ireo sidina sy ny zotra an-dalamby misy eo an-toerana. Ankoatra ireo, mikatsy daholo ny fiainana andavanandro ary fahoriana trano hiainan'ireo mponina. Avakela nefa ny antipizanytany iray ity fa dia afa-po tokoa izy noho iofisiny atsika mamiry firy io. Mbola tsy nahita ranomandry eka tiako ny fahitana izany tena zava-bavaomiko izao hihatrana izy. Mikisaka miatsinanana ny andehandrahoana mitondry io atsika mamiry firy io raha ny fanazavana eo amin'ny NWS sampana mpamatatra ny toetry ny andro dia hiakatra tsikelikely maripana amin'ny farany ity herinandro ity. Dia iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no entina isy manakatina indray ny fiarahana amin'ity atakariva ity. Ny tena kosa dia mamey fotoananao indray ho amin'ny rahampitso.